I reo vaovao tapatapany ny doboka mponja vonjy maika ny ben'ny tanàna ny Vavateniny da aly misa telo mpangalatrombo ny lavin'ny balan-jandahatra nandritra ny fifandonana atao amin'ny fokontany ny beanana kommune ambanivohitra Androvakely e distrik ananjozoro be. Vivavy iray fiantsoana hoe Randrianjatovo Santatranomena no namoany izandaharim-pirenena aloatra mangory filazana fikaroana noho ny famonoan'olona. Tamin'ny taona efatra amby sivifolo sy sivinjato sy arivo izy no teraka tao Moramanga ary mbola tao an-toerana ihany koa ny adresy farany nahitana azy. Ity lehilahy iray ity indray izay antsoina hoe Mamontsoa Rivoniana Izahaka dia karohin'ny zandary ihany koa noho ny famoahana taratasim-bola tsy misy antoka sy ny fisandohana tamin'ny volana janoary teo no naraisina fitoriana momba azy. Ny doboka mponja vonjy maika ny ben'ny tanàna ny Vavateniny ramatoa volan'ny manana Marie Aurélie sy olona iray mpiara-miasa aminy araka ny fampitam-baovao dia noho ny resaka kolikoly no anton'izany. Da aly misa telo mpangalatr'omby no lavin'ny balan'ny zandarina andritry ny fifandonana atao amin'ny fokontany beanina kommuna ambanivohitra Androvakely distrika ananjoro be. Ny alady lasa teo no nisiny alatr'omby tao Antanimenakely fokontany Ambohitsaratany kommuna ambanivohitra sy distrika ananjoro be. Nanao ny hetsika fanarahan-dia sy fanapahan-dia ary fiambenan'ankizo avy hatrany ireo zandary ka ombo misa dimy ambin'ny folo tamin'ireo dimy amby roapolo no tafaverina tamin'ny tompony ny fafito amby roapolo ny volana febroary ihany. Nitohy hatrany ny fanaovana zalambo an'ireo dahalo ka tratra ihany izy ireo nisy ny fifandonana ka nefara tamin'izao fahalavony ny olon-dratsy izao. Voarara ny fandefasana drone akaiky ny tompo miaramila, tompon'ny zandarimarim-pirenena na ny polisim-pirenena noho izy ireo izay toerana voasokajy ho strategika ary ny nambarany komanda ny distrikan'ny miaramila an'Antsirabe andraisana fepetra avy hatrany ireo minitsy manaraka izany.